Ianao ve manao bizina? Ohatra mbola tsy manao bizina aloha tsika zao a. Ie manao bizina. Iendra amin'izay manao bizina mihitsy. Ino to manao bizina va? Tsy manao. Tsy manao bizina? Za aloha tsy manao bizina fa ny anahy zany asa tanana tsotra dia midiko arak'izay fahafitako ny ataoko ihany. Ie manao. Tsy manao aloha tsy Mbola tsy mibizina. Za tsy dia manao bizina loatra fa za miasa dia aleoko asa natao. Inona ny bizina hitanao fa be mpanao indrindra? Bizina be mpanao indrindra zany zao dia mivarotra kojakoja rehetrarehetra telefôna kapa betaka ireny zao mibetsaka amin'izao. Priferi dia le telefôna amoron-dalana sy ny mpampitsiry. Hay be da be ny karazana bizina eto tanàna zany amin'izao vanim-potoana zao tena maro a. Ao reny manakalikalo telefôna halatra, manakalikalo tomobila, mivarotra hani-masaka, mivarotra ireo karazana entana isan-karazany, mivarotra sakafo efa lany andro. Zany sisa ny bizina ataon'ny malagasy mampalahelo be mihitsy ry zareo ireo. Mila jerena amin'ny fomba akaiky mihitsy zany ireo vahoaka malagasy ireo amin'izao fotoana izao. Fa tena efa mihinana hanina mba mifoatra tapakibo e. Zay ny zava-misy amin'izao vanim-potoana izao. Ka mila jerena zany zareo. Anona zao tena be mpanao telefôna zao. Telefôna? Inona re zao telefôna ohatra. Hitako hoe ny Analakely iny zao dia ireny zareo mpanao volamena ireny ny bizina hitako hoe be mpanao eny. Volafotsy, volamena. manao cache-pois. Bizina fantatro ataon'olona be dia be zao amin'izao vanilla, girofle, mivarotra fiara, mivarotra telefôna, maneran-tany, trano, ohatr'izay. Amin'izao zany a tena be mpanao eo amin'ny voaka majinika zany ilay bizina tsy dia mila vola ny tena be mpanao indrindra na hoe mila vola kely. Ohatra amin'izany a maneran-tany na hoe manera-trano ireny tsy mila vola hodina. Dia misy ilay mampiasa vola kely hoe vola kely eo amin'ny 3 alina 4 alina eo. Ohatra ny hoe mivarotra kapakapa, mahandro hani-masaka no manao hôtely kely mahandro paty ohatran'ireny. Ireny zao bizina mpanao. Dia eo amin'ilay manam-bola be indray a misy ilay manam-bola be mihitsy. Dia misera telefôna, ilay telefôna avo lenta be amina million ireny no namidina. Dia misy a misera fiara. Zany zao bizina hitako hoe be mpanao, misy zany ny manam-bola dia misy ny tsy manam-bola, fa tena misy maro mihitsy ny olona manao bizina satria tsy misy ny asa amin'izao fotoana izao. Inona ny bizina tianao atao? Zao ny amintsika dia kapa raha ohatra hoe izay ny bizina. Dia ny ataoko zao mivarotra aloha zany zao. Ny anahy zao ny bizina ataoko dia kapa. Dia mbola ataonao bizina hafa fa le eto manana no Tsika zao maka sary, ity zany bizina tsika. Maka sary ary ny tiako atao hitory ny tenin'Andriamanitra. Zay ny ahy. Fa ny anahy aloha tsy bizina le fitoriana ny tenin'Andriamanitra fa telefôna. Dia bizina ohatran'ny hoe heta majinika. Mivarotra kojakoja. Bizina tiako atao zao ohatra hoe mivarotra mandehandeha. Ny asa tanana ataoko vaniry. Izany vaniry izany resaka momba an'ilay zavatra atao amin'ny rabana, rofia, harona, sobika. Resaka ohatr'izany atao hoe vaniry. Ohatran'ny hoe mba tia hanondrana an'ilay asako any ivelany zany. Dia mba raha mahita olona afaka mba miara-miasa mandefa an'ilay asa tanana ataoko dia mba afaka mitondra an'ilay asa mba ohatran'ny hoe mba hitomboan'ilay fivelomana. Vata volamena sy volafotsy. Na zao bizina tiako atao mivarotra légumes, manao bizina légumes. Bizina tiako atao zao amin'izao manao vanilla, manao girofle ireny. Bizina tiako atao aloha amin'izao za tsy manam-bola, tsy hitako izay hoe inona zao no azoko atao. Tamin'ny mena tsy mirehatra fa aleoko ihany miasa amin'ny orinasa izay sako dia mandray karama isam-bolana.